Levitikiosy toko fahafolo. Ny nitondrany Nadaba sy Abio afotsy izy sy ny nataon'Andriamanitra no izany. Ary Nadaba sy Abio zanak'Arona samy naka ny fitondrana afo ny avy ka nanisy afo teo anatiny. Ary nanisy didika azo manitra teo dia nanatitra afo tsy izy teo anatrehan'i Jehovah izay tsy nandidiny azy. Dia nisy afo nivoaka avy teo anatrehan'i Jehovah ka nahafaty azy ro lahy dia maty teo anatrehan'i Jehovah izy. Ary ho Mosesy tamin'ny Arona. Izany dia ilay nolazain'i Jehovah hoe amin'izay akaiky ihany no isehoko masina ary eo anatrehan'ny olona rehetra no ampisehoko ny voninahitro. Dia sina Arona. Ary Mosesy dia nampaka ny Misaela sy Elizafana zanak' Oziela raha landrainy Arona ka nanao taminy hoe manantona ka entony raha lahynareo hiala eo anoloan'ny fitoerana masina ho eny ivelan'ny toby. Dia nanatona izy ro lahy ka nitondra azy mbola miakanjo ny akanjo lavany ihany ho eny ivelan'ny toby arak'izay efa nolazain'i Mosesy. Ary ho Mosesy tamin'ny Arona ary tamin'ny Eleazara sy Itamara zanany lahy. Aza mirakaraka volo na mandritra ny akanjonareo fa ndrao mba maty koa ianareo sady izy fahatezerana hatratra ny olona rehetra. Fa aoka ny rahalahynareo dia ny taranak' Israely rehetra no hitomany noho ny fahamaizana izay narehitr' Jehovah. Ary aza miala inyloan'ny varavaran'ny tranoilay fionana fa ndrao maty ianareo fa efa mbi aminareo ny diloilo fa nisoran'i Jehovah. Dia nanao araka ny teny Mosesy izy. Ary Jehovah niteny tamin'ny Arona ka nanao hoe aza misotro dovay na toaka ianao na ny zanakao raha miditra ao amin'ny tranoilay fionana mba tsy ho faty ianareo. Ho lalàna mandrakizay amin'ny taranakareo hatramin'ny faramandimby izany. Ary mba ahaizanareo manavaka ny masina sy ny tsy masina ary ny madio sy ny tsy madio. Ary mba hampianinanareo ny zanak'Israely ny didy rehetra izay nasain'i Jehovah ho lazain'i Mosesy taminy. Ary hoy Mosesy tamin'ny Arona ary tamin'ny Eleazara sy Itamara zanany lahy sisa. Alao ny fanatitra hohanina izay sisa ny fanatitra natao tamin'ny afo an'i Jehovah ka hano eo anilan'ny alitara izany nefa aza siana masirasira fa masina dia masina izany. Ary hano eo amin'izay fitoerana masina izany fa anjaranao sy ny zanakao avy amin'ny fanatitra atao amin'ny afo ho an'i Jehovah izany fa izany no nandidiny ahy. Ary ny tratrany aevaeva sy ny sorony asandratra ho aninareo eo amin'izay fitoerana madio dia ianao mba amin'ny zanakao lahy sy ny zanakao vavy koa. Fa nomena ho anjaranao sy ny zanakao ireo avy amin'ny fanatim-pihavanana aterin'ny zanak'Israely. Ny sorony asandratra sy ny tratrany aevaeva mba amin'ny saborany izay fanatitra atao amin'ny afo dia hoentiny mba hahevaeva ho fanatitra evaeva eo anatrehan'i Jehovah. Dia ho anao sy ny zanakao koa ireo ho anjaranareo mandrakizay arak'izay nandidian'i Jehovah. Ary Mosesy nitady fatratra ny osilazay natao fanatitra noho ny ota kanjo efa voadotra izany. Dia tezitra tamin'ny zanak'Arona sisa izy dia tamin'ny Eleazara sy Itamara ka hoy izy nahoana ny tsinohaninareo teo amin'ny fitoerana masina no fanatitra noho ny ota fa masina dia masina izany. Ary efa nomeny anareo izy hitondranareo ny heloko ny fiangonana hanaovana fanavotana ho azy eo anatrehan'i Jehovah. Indro ny rany tsy nampidirina tao anatin'ny fitoerana masina ko tokony ho nihinana azy mihitsy
teo amin'ny fitoerana masina ianareo arak'izay nandidiako. Ary Arona ny teny tamin'ny Mosesy ka nanao hoe, indro androany no nanaterany ny fanatiny noho ny ota sy ny fanaritra dorany teo anatrehan'i Jehovah. Ary efa azony izao manjoy izao aho, ko raha tahiny nihinana ny fanaritra noho ny ota androany aho, moa ho tsara teo imason'i Jehovah va izany? Ary raha reny Mosesy izany dia nankasitrahany.